Ho antsika vahoaka an'Antananarivo sy ny manodidina, tokantrano, pijaliana sa fahasambarana. Seminera lehibe hivavahana manokana ho an'ireo tokantrano mikorotana, feno ranomaso, fisaraham-panambadiana, fijaliana amin'ny zanaka, manjaka ny rongony, ny zava-mahadomelina, toaka, ny loka, ny fijangajangana, ny fampirafesana, ny ranomaso ao anatin'ny tokantranonao. Fotoana izao hananganan'Andriamanitra tokantrano feno fifaliana sy fahasambarana ho anao sy ny ankohonanao. Hampianatra anao aho ary hivavaka ho anao sy hitsodrano ary hanao délivrance hampiala an'ireo devoly manakorontana ny tokantranonao. Tadidio ary sabotsy voalohan'ny volana martsa, fahavalo, faha-15, faha-22 ary faha-29 ny volana martsa ho avy izao amin'ny 8h30 maraina manerana ny trano fivavahana Vahaon'ny Oloko eto Antananarivo. Indrindra indrindra eto amin'ny Trois Frères Andrefana Ambohijanahary, Temple de la Foi By-Pass eto amin'ilay hoe Arrêt Voasary, aty Jerosalema Ankarobato ambany atsimo commune, aty Ankaditariny Ampitatafika. Faran'ny arian'ny bus J, tsy maintsy mandresy ny fianam-pianakavianao amin'ity volana martsa ity. Hitondra ny fampianarana ny Pasteur Heritiana Randriarimalala sy ireo Pasteur ray aman-dreny ara-panahy rehetra ary hanao vavaka sy délivrance ho anao sy ny tokantranonao. Tahin'ny Tompo ianao tompoko. Amin'ny fo feno fifaliana no hidirako indray ny varavarantsika mianakavy ato anatin'ity seminaire, seminaire ny tokantrano, ny ankohonana, fahasambarana sa fijaliana, ranomaso sa fifaliana ny tokantranonao. Hampianatra anareo aho, hampiadana anao satria za zay miresaka aminao zao dia tsorina fa olona miadana. miadana ara-tokantrano, manana fahasambarana ara-tokantrano. Tsy noho ny resaka vola, tsy ny harena no mampiadana ahy, fa ireo, zay manko, zay zany tsara marihana, misy amintsika alaim-panahy mieritreritra hoe raha manam-bola be aho de sambatra, fa tena diso zany ranabavy. Indraindray tsika miteny hoe raha tsara asa tsara, lasa manana asa tsara ny vadiko, misondrotra général, lasa colonel, lasa député, lasa ministre ny vadiko de sambatra zay rehefa lasa ministre izy, lasa rehefa lasa multimilliardaire ny vadiko ka mahazo place, mahazo an'io marché de azo ny milliard de miadana zay menakavy, tena diso zany ranabavy, tena diso zany, diso zany rahalahy, tsy mampiadana tokantrano ny vola satria imbetsaka ny efa nahita vadina colonel. Vadina général miresaka amiko hoe pasitera, vao nahazo ny le grade dia nanomboka nikorotana ny tokantranonay mivady, nampirafy izy miaraka amin'ny ankizy vavy kely izy any, arakaraky ny ananana toerany ambony no ohatran'ny nanariany ny vady aman-janany. Imbetsaka nahita olona lasa ministra, lasa député, tena mahavariana mihitsy io fa ohatran'ny hoe. Ohatran'ny hoe tsy haiko hoe tena zay mihitsy ve le lalànana. Vao lasa olona ambony de nariny ny vadiny. Le izy tsy hoe narina tanteraka fa rehefa misy lanonana de hoe reny izy mivady de ohatran'ny hoe mifankatia, mifampitatana, tena hoe anona fa ao an-trano samy manana ny efitranony, samy manana ny chambre. Nahita an'izany aho indray andro tena hoe nahita madama anankiray zay vadin'olona ambony de zao ny teniny. Samy manana ny chambre pasitera izay mivady. De rehefa misy ilany ahy, rehefa mihetsika zany ny filan'le rangahy zay vao antsoiny hoe avia enao aty anona miaraka ato tsika sy enao aloha androany. De vao vita ny filany de andana amizay enao matory any amin'ny chambre anao. Zany zany le tena grave be rehefa lasa olona ambony io olona io de mivadika tena tsy hitanao hoe ahoana fa de mivadika fotsiny zao. Indray andro izay aho nihaona tamina madama anankiray multimilliardaire eto Madagasikara eto. Zao pasitera hozy izy tena marary ny aiko sy ny foko fa le le ramoseko hozy izy nanamboaran'ny trano any amin'ny faritany any le sipany. Tsy teneniko le faritany fa ndra manahirana eto le le izy sao de hoe ya ihany zany de tsarainao eto aho. Fa nanamboaran'ny faritany na any amin'ny faritany any hozy nanamboaran'ny villa be any le sipany. De de zao pasitera tena tonga ao an-trano izy pasitera tena ohatran'ny marikoriko izy mahita ahy. Io pasitera ny olako. Raha zay quat-quatre Pasitera anananay, V8 anananay, karazana tomobile anananay, train, tsena matanjaka le madama manana tsena matanjaka be eto Antananarivo eto ananany. Fa io Pasitera ny problème-ko. Tena, tena izy mody ao an-trano ihany Pasitera, mody ao ny zanaky ry zareo efa lehibe daholo. Mody ao izy Pasitera fa tena, tena tsisy fitiavana anah tsony e, tsisy fitiavana anah fa de zay ankizy vavy zay no miaraka aminy any. Nahita madama anakiray zay aho, olona ambony ndray le madama ndray no tena olona ambony an, de madama fa le rahalahy ndray an, eo eo ihany le vadiny, mikarama ihany le vadiny, manam-bola ihany le vadiny, de manao sipa ihany koa zany le rangahy io, manao sipa le rangahy io, de zao ny tenin'le madama niresaka tamiko tao Toamasina tao, isaky ny miaraka amiko izy pasitera mba miaraka zany eo ambony fandriana de miray fandriana ndray aloha izy mivady, de tena miray fandriana. De malemy izy pasitera vao tonga ao an-trano, malemy izy rehefa tonga ambony fandriana, de mitsotra mihitsy izy fa sanatria sanatria miala tsiny, tsy mahavita manao zany firaisana ara-nofo zany mihitsy amin'ny vadiny, fa any amin'ilay ankizy vavy any ambadika any izy de mahavita tsara ny filany ratsiny sy ny retraretra. Ka ianao zany aza mieritreritra hoe rehefa manan-karena, manam-bola de miadana de sambatra ny tokantrano fa misy vola, ilaina ny vola fa. Be zay mpanakarena hitako zay fa mikorotana ambony ambany io tokantrano io raha vao tsy ao amin'Andriamanitra io mikorotana. Ka raha mitsangana eto aho de sady tsy lehilahy mahantra aloha, teneniko tsara zay, no tsy olona sahirana, no tsy olona manam-bola be sy manan-karena be ihany koa, tsy manam-bola be ary tsy manan-karena be aho. Fa kosa olona manana fahasambarana, manana fiadanana, manana filaminan-tsaina ao amin'ny tokantranoko, misy fifaliana ao anatin'ny tokantranoko, de zay mba ananako zay, zay kely ananako zay no anaovako partage, no anaovako ifampizarana amintsika zay zavatra kely mba ananako zay, ho anareo le manana olana ara-tokantrano sy problème ara-tokantrano, de hilaza zavatra anankiray aminareo aho. Eto tonga de vakiko avy hatrany f'efa ny Fanahy Masina efa mitarika antsika eto, eto amin'ny Genesisy toko faharoa. no vakiko. Genesisy toko faharoa manao hoe, ao amin'ny andininy faha 23, Ary hoy ralehilahy, Ankehitriny dia taolana avy amin'ny taolako sy nofy avy amin'ny nofoko ity, ity dia atao hoe vehivavy satria lehilahy no nanalana azy. Ary noho izany ny lehilahy dia handao ny rainy sy ny reniny, ny lehilahy an, handao ny rainy sy ny reniny, dia hikambana amin'ny vadiny, ka dia ho nofy iray ihany ireo, ary nitanjaka izy mivady, dia ralehilahy sy ny vadiny, nefa tsy nahalala henatra izy. Nitanjaka izy mivady, dia ralehilahy sy ny vadiny, nefa tsy nahalala henatra izy. Eo amin'ny andininy faha-24, averiko hoe. Ary noho izany ny lehilahy dia handao ny rainy sy ny reniny, dia hikambana amin'ny vadiny, hikambana amin'ny vadiny, ary dia ho nofy iray ihany izy roroa. Amin'ny resaka foana tsika eto amin'le resaka hoe inona no mahatonga ny tokantrano mikorotana, inona daholo ny facteur, ny antony mahatonga ny tokantrano mikorotana ambony ambany. rava, potika, tsy manjary, inona le antony? Anisan'ny antony anankiray ry havana dia ity tenin'Andriamanitra ity hoe ary noho izany ny lehilahy dia handao ny rainy sy ny reniny ka hikambana amin'ny vadiny, hikambana, miala amin'ny ray aman-dreniny, miala eo amin'ny dada sy mamany, miala eo amin'ny papa sy neny, dia mikambana amin'ny vadiny. Raha vao ny tokantrano izay no diso diso mifampitakosina amina ray aman-dreny dia hanahirana io tokantrano io, hanahirana io tokantrano io, indrindra indrindra raha tsy manana an'i Jesosy io tokantrano io. ary indrindra indrindra ka tokantrano tsy ina zay tsy manana an'Andriamanitra aloha voalohany indrindra de sady tokantrano tsy mahay mifandefitra, De problème ary korotana ambony ambany, tena korotana ambony ambany raha vao tsy misaraka, mikambana, mifampitakosona iray trano ao, raha vao mifampitakosona iray trano ao de mandrakariva problème no fiafarana. Tena aty any am-boalohany mihitsy Andriamanitra no efa nametraka hoe, Noho izany ralehilahy dia handao ny rainy, handao ny reniny, dia hikambana amin'ny vadiny. Inona le olana ary inona ny antony? Teboka voalohany dia na tiana na tsy tiana, zay mihitsy le hoe tokantrano. Io tokantrano io an, tena hoe ny mpivady an, de manana ny style de vie, style de vie zay tena tiany hitondrana ny tokantranony, de izy mivady reo irery ihany no mahalala ny hoe zao no tiantsika roa hitondrana ny tokantranontsika, mahery mihinan-kanina be tsika roa de mba matavitavy tsara. Na hoe manaraka régime tsika roa de mba mahihy tsara. Izy roa ihany, izy nareo mivady ihany no mahalala ny hoe te hiteraka telo tsika na efatra na dimy na enina na fito na valo na sivy na tsisy idirany, tsy azon'iza n'iza idirany zay. Nareo roa ihany no mahalala ny hoe zao ny lokon'akanjo tiantsika roa anaovana, zao ny lokon'akanjo tiantsika anaovana. Izy mivady ihany no mahalala ny hoe zao ny laoka tiantsika hohanina, zao ny laoka tiantsika hohanina. Inona ny zavatra grave be ao ambadik'izay rehetrarehetra izay? Raha vao mikambana amina ray aman-dreny, mifampitakosina amina ray aman-dreny, de mbola noheverin'ny ray aman-dreny, noheverin'ny ray aman-dreny fa mbola zaza tezaina ao an-trano ihany ianao. Inona moa le hoe zaza tezaina ao an-trano? Le zaza tezaina ao an-trano de ndana misasa. Ty ny akanjo anaovan-dry. Za mipasoka ny akanjon-dry. Zao ny ataon-dry laoka. Ndana matory. Zay ny fisainan'ny ray aman-dreny rehefa mbola mifampitakosina aminy eo ianao. Mbola tiany hidirana ihany ny fiainanao, mbola tiany hidirana ihany ny tokantranonao, mbola tia hibaiko ihany izy satria efa zatra mibaiko anao. Nareo roa te hatory, mbola te hatory hatramin'ny 9 maraina, izy efa te handondona, mifohaza amizay de ampirimo ny trano. Nefa io tsy tokantranony, nefa io tsy tranony fa izy manana ny tokantranony, fa satria ianao eo akaikiny eo de azony idirana, azony idirana satria ny fiheverany fa mbola azony ompiana ihany ianao, mbola zaza azony baikoina ianao, mbola tiany atao an'izao tiany atao ianao. Ny fiantraikan'ireny de miatraika foana amina korotana, ary reny atao hoe korotana misoko mangina, misoko mangina, satria lasa tsy tompon'ny fanapahan-kevitra intsony ilay tokantrano, ilay mpivady lasa tsy tompon'ny fanapahan-kevitra fa lasa hidikidiran'le ray aman-dreny. Ary efa nahita zavatra ohatr'izany aho, zao mandrakariva ny tena toe-tsain'ny ray aman-dreny sasany, raha vao miala eto ny zanako de hijaly, ka noho izany eto akaikikaiky eto ihany izy anarahako maso azy fa tiako hampiadanina. De inona ny ao an-tsain- ny ao an-tsain'ny ray aman-dreny? Tsy tiany hianatra hiady mihitsy ianao ary tsy tiany hamaha olana mihitsy ianao. Any le problème. Tsy tiany ianao zany hiatrika zavatra sarotra fa mbola noheveriny ihany ianao classe de terminale de te hanampy anao izy de de tena tsy tiany ianao de aleo hanamboarana trano etsy akaikikaiky etsy nareo de am'izay nareo eo miadana tsara, milamin-tsana tsara. Tena diso anefa zany ry havana satria mitarika ny zanakao ianao ho lasa faible, lasa tsy matanjaka ny hozatra ny hozatra ara-nofo sy ny hozatra ara-panahy sy ny hozatra ara-tsaina, muscle ara-tsaina hoe hiatrika fiainana anie za ty, satria itsika olombelona io de natao hiatrika ady mba hampatanjaka antsika, averiko, natao hiatrika hiady tsika mba hampatanjaka antsika, natao hanatrika olana antsika hampatanjaka antsika, hampatanjaka ara-tsaina, ara-batana, natao hiatrika fanamby, défi isan'andro tsika, olana. Mba tonga anao tena en forme tsara mihitsy ary ny tokantrano tsirairay avy manana an'izay. Ny grave be nefa de zao, vao mandalo olana kely ianao de tsy tian'ny dadanao sy mamanao hiatrika olana fa lasa izy eo ambany eo mi-soutenir anao, mi-soutenir anao, mi-supporter anao dia izy indray no lasa mi-s'appuyer foana ianao, lasa lasa manino izy ty, miankina foana amin'ny, mi-s'attacher foana ianao amin'ny ray aman-dreny. de lasa tsy mahay miatrika le olana tokony ho atrehana na de ohatra fotsiny olana aminareo mivady io nge mety misy fotoana misy olana ary rehefa misy olana aminareo mivady de nareo ihany aloha sy izao toriteny zao sy izao fampianarana izao no mamany olanareo zao zany nareo le mianatra de mi-pratiquer nareo ao hoe zao le toriteny tamin'ny herinandro aho zao nampianatra momba ny hoe mila mifandefitra ny mpivady, mila tsy kizitina ny vehivavy, mila ohatr'izao sy ohatr'izao sy ohatr'izao, de mianatra ny vehivavy miatrika an'le olana, de inona zavatra mitranga? Rehefa mandalo olana nareo mpivady, misy fotoana mandalo olana de ny grave be an, te hialokaloka foana madama kely na ramose kely. Hiakina amin'ny mama ao ambony, hiakatra ao amin'ny papa sy mama ao ambony fa mifamaly kely nareo roa. Niadiady kely nareo roa de lasa hiakatra amin'ny mama sy papa ao ambony, ah, mialokaloka ao, hiditra eo amin'ny ray aman-dreny, hialokaloka ao, tena attention. Fa zany no mahatonga ny tokantrano mikorotana, misavoritaka. Satria lasa hitsabahan'le ray aman-dreny foana. Vao misy olana kely, tsy olana be an. Le izy raha olana be tsy mampaninona miditra ny fianakaviana, ny ray aman-dreny, zay mananana ray aman-dreny mba mandamina, manome conseil, manome torohevitra, manome tari-dalana, mampianatra ny ray aman-dreny raha misy olana be, fa tsy hoe vao olana kely de efa iny le ray aman-dreny no mitsabaka, de ohatra io ohatran'ny ohatran'ny zazakely ihany io miana-mandeha, ny zazakely tompoko tsy mahay mandeha raha tsy mianjera. Ny zazakely tsy mahay mandady raha tsy mianjera. De ny anao zany a tianao tsy hianjera mihitsy io zanakao io. Tam'zay nianatra bisikileta, tam'za nianatra bisikileta voalohany de naratra be ny tongotro. Tam'zany nitondra bisikileta nianjera de kekerin'ny le chaîne teo ny tongotro de voahitsaka, voatsindrona tao naratra. De zao ny tenin'ny olona tamiko, nga mahay bisikileta raha tsy maratra hozy izy, tsy maintsy maratra kely vao mahay bisikileta. Ary marina zay tenin'ny olona zay. Tsy maintsy misy fotoana ianao mifandona kely, maratra kely, eo amin'ny fiainana, mafimafy kely, mianatra ao anatin'le fifamalian'ny mpivady reny, averiko, ao anatinareo mivady le mifamalimaly io, an'io de ao nareo no maka toerana, mahay maka toerana zany nareo, mahay maka mifatratra mihitsy zany iny, zany hoe eo ny fifampizahanareo toetra hoe ay zao tsy tian'ny vadiko de hanova toetra am'le mifamalimaly kely iny, misy tsy fitovizan-kevitra iny de eo le hoe mampitovy tady dokanga e, ilaina, ilaina zany le mifamaly kely, misy hevitra kely tsy mitovy de ampitoviana ny tady dokanga de ampifanarahana, or tsy zay nefa no mitranga fa vao mitady hifanolana kely nareo mivady de efa miditra ny ray aman-dreny fa inona problème nareo e, inona de tsy mety hitovy mihitsy le tady dokanga nareo ary mipoaka io ndray andro any, poaka am'izay io ndray andro any io le io le fidiran'ny ray aman-dreny io satria au lieu de tokony ao anatin'le adiady madinidinika sy le disadisa kely iny nareo no mifanamboatra toetra, mifanitsinitsy eo, mifa tahena, tahena inona moa zany, alana ny mifananana eo, zay tahena filaza azy, zay brisement, alana zay tokony ho alana rehetrarehetra ao anatin'le mifamalimaly kely iny mpanao, ilain'ny mpivady reny anamboarana ny toetra tsy metimety, de nefany vao misy kely zay de efa miditra ny ray aman-dreny any ka tsy mety miala mihitsy lay toetra tokony ho ahitsana, le zavatra tokony ho kikisana, le zavatra tokony ho alana, tokony ho tahena, tsy afaka mihitsy satria vao misy olana kely de miditra ny ray aman-dreny, de mipoaka io indray andro any, mipoaka io indray andro any, ary ny fotoana ipoahany io de ohatr'izao, rehefa manomboka tafita io lehilahy io ka hanam-bola be, de hanomboka tsy maintsy ho ariana eo am'izay io ramatoa io izy e, eo ianao sy ny tranonao sy ny ray aman-dreninao fa lasa fa tsy tamana intsony aho. De tazao tsara ny ankizy fa lasa. Na io ramatoa io hanam-bola be aoriana kely eo de avelany eo rangahy sy ny zanany fa lasa izy hisintaka. Satria izay mihitsy le tokantrano ary izay nahatonga ny baiboly nilaza manao hoe andao ny rainy ary andao ny reniny raha lehilahy na raha vehivavy de hikambana amin'ny vadiny. Zay le hoe tokantrano de ilaina mihitsy tompoko amin'ny tokantrano mba hisorohana ny olana, hisorohana ny problème de mitokana mihitsy, miala eo amin'ny ray aman-dreny mihitsy, miala eo amin'ny fianakaviana mihitsy de tsy azon'iza n'iza idirana ny tokantranonareo mivady. Manana zavatra tianareo atao nareo, manana ny fanirianareo, manana ny hetahetam-ponareo. Ary de zay ny zavatra ampitaiko eto hoe zay ny voalazan'ny baiboly, isorohana ny olana de ilaina manana ny tokantrano. Tena zava-dehibe zany le izy, ary io tokantrano io de zao, tsy azon'iza n'iza idirana mihitsy, na ny loaka tianareo mivady atao de ny loaka tianareo atao mihitsy. Te hatory nareo am 12 alina fa zay no mety aminareo de am 12 alina, ny ray amandreninareo anefa tsy mety amzany fa ny azy am 9 alina de matory, nefa nareo ny style de vie anareo te am 12 alina nareo vao te hatory, tsy haiko ze mbola tianareo atao, de lasa baikoina amzay nareo ohatran'ny zazakely, matoria amzay nareo refa am 11 alina e, mbola miresaka foana ve, nefa ny tokantrano zany manana an'ze tiany ataony hoe eto tsika roa no mifoha de eto tsika ny matory. Zao ny akanjo tiantsika anaovana de zao ty ny ny tele tiantsika ho jerena de mijery an'io, zao ny tiantsika atao de tsisy idirana ray aman-dreny satria hozy ny voalazan'ny baiboly hoe de ho nofo iray ihany izy roroa. Inona le dikan'le hoe nofo iray? Nofo iray, saina iray, vava iray, hevitra iray, fisainana iray, ho nofo iray. Fieritreretana iray. Ka io zany an, ampitoviana, le izy tsy, am-boalohany io tsy mitovy an, am-boalohany io samy manana ny fisainany, samy manana ny fitezany, samy manana ny heviny sy ny sisa sy ny sisa fa rehefa manomboka, zay le ilana an'le tokantrano de eo no mifanamboatra eo, hay zao no tsy tianao, hay enao tsy tia be sira, hay enao kelikely sira, hay enao tia sira, hay le ohatr'izao le adina de mifanamboatra eo de izao ny hafarany lasa hevitra iray. Zany no nahatonga na ny Ntaolo ary ange de niteny an'izany e, ny hava-tiana tsy iraisa-monina, ny hava-tiana tsy iraisa-monina. Ary ny zavatra tsapako, za tsy miteny hoe 100% fa ataoko hoe any amin'ny 95% ny tokantrano, 95% ny tokantrano ka hoe miray tanàna amin'ny ray aman-dreny eo foana, mikambana amina ray aman-dreny eo foana de lasa disadisa. Za tsy miteny hoe 100% fa mety misy 5% ihany any ambadika any milamina tsara fa ny firy izy ity, ny 95% tena hoe ao anaty olana, ao anaty olana. Ary indray andro a. Niresaka tamina madama kely anakiray zay, miray tanàna amin'ny rafozana eo izy, miray trano amin'ny rafozana eo. De zao pasitera ozy izy ny zavatra mba tsikaritro. Misy fotoana ozy izy io vady koa rehefa miakatra ao amin'ny dadany sy ny mamany ao ka mihoatry ny atsasak'adiny de tsy maintsy miady zay roa avy eo. Tsy maintsy miady zay ozy izy. Vao miakatra ao amin'ny dadany sy ny mamany mihitsy zany le rahalahy ka miresadresaka atsasak'adiny eo na adiny iray latsaka fihafany de midina ao ambany eo amin'ny vadiny izy de efa ady, de efa gidragidra de mifampila vaniny de efa raikitra ny ady, zay re tena hoe izay le izy e, zay. Efa nahita ohatr'izany aho vehivavy vao miakatra ao amin'ny dadany sy ny mamany ohatr'izay koa mihaona amina de de efa mifampiady amin'ny efa tsy maintsy gidragidra zay ny hafarany amin'ity le amin'ity vadin'ny lehilahy ty. Satria ohatran'ny tsy fantatra zany fa misy ray aman-dreny koa ohatra manapozina ny zanany zany de manome hevi-dratsy ny zanany zany hoe korontano indray letsy ny tokantranon'ny lahy ao ambany eo aloha fa ohatran'ny efa elaela nareo roa tsy niady. De rehefa mba tsy maka ao ambony izy pasitera ozy izy de milamina tsara zay mivady. Fa rehefa miakatra kely eo izy de efa korotana zay de efa manam-po ndray hoe hiady be ndray zay mivady ato fa de tena na avy eo amin'ny dadany sy ny mamany eo izy. Misy zany. Ary zay no nahatonga ny baiboly niteny, ny lehilahy handao ny rainy sy ny reniny de hikambana amin'ny vadiny. Mifampisitaka, miala, mivoaka mihitsy. Zany moa anie ry havana hoa ny anton'itony seminera, ity seminera ny tokantrano izay ataontsika mandritry ny iray volana ity. Tena ampianarana anao mihitsy ny zavatra tokony atao, ny lalana tokony hizorana. Fa miteraka olana sy miteraka ady foana ny fifandraisana eo. Ary mahatonga anao lasa faible. Lasa tsy afaka miatrika ady, tsy lasa tsy afaka miatrika ady. Ny fialokalofana amina ray aman-dreny zany, ny tokantrano mialokaloka amina ray aman-dreny, lasa faible, inona moa zany faible sa inona filazana zany, lasa faible le tokantrano, malemy tokantrano, tsy afaka de tena miatrika olana, fa vao miatrika olana de te hialokaloka amy dada sy neny hoe ampio écolage kely ndray dada sy neny aloha fa tena Tsy nahazo vola ty de ary amin'ny ny écolage tokony hoe na any amin'ny dix aza mbola tsy voaloa tsy maninona, aty amin'ny le deux izy de efa de efa hoe mbola eo dada sy neny de efa mialokaloka eo ndray aloha. Ka amin'ny fotoana maty am'zay ny ray aman-dreniny, ny ray aman-dreny tsy maintsy miala eo ka tsy eo ana- tsy eo anilanao tsony ny ray aman-dreny ndray andro any, de hiatrika problème sarotra io tokantrano io, satria zatra nitehatra tamina ray aman-dreny loatra, zatra niankina tamin'ny harenan'ny ray aman-dreny loatra. Zatra mihantahanta loatra, vao tsisy laoka kely, vao tsisy vary kely, vao tsisy aninanina kely de efa hay ndao ndray aloha ka any amin'ny mama sy dada aloha. Vao tsy mahay miaritra mihitsy zany hoe mba miaritra hanohanana kely tsika roa fa tena ahoana ny fomba hiatrehana an'ity, any ka le saina zany tonga de mikatona tanteraka. Zay le izy, zay manko ny zavatra tsapa ry havana, ny olona zatra mamaha olana. Zatra mamaha olana dia mbola kely, dia mbola kely. Ny olona zatra mihetsiketsika dia mbola kely. N'inon'inona problème eo anoloanao mahita lalana ivoahana foana izy, mahita lalana ivoahana foana izy. Rehefa zatra mihetsiketsika hatramin'ny mbola kely izy an, dia mahita lalan-kivoahana foana izy, mahita lalan-kivoahana foana. Fa ny olona nefa zatra toloram-potsiny, zatra toloram-potsiny. De rehefa manomboka lehibebe eo amizay izy hitady vahaolana fa tsy mahita intsony, tsy hahita intsony, tsy tsy hita intsony zay atao, tsy hita intsony hoe inona re ny atao, aiza ny atao, indrindra indrindra ianao raha vao mihoatra ny 32 taona eo ka zatra nialokaloka tamin'ny ray aman-dreny ianao tonga ndry amin'ny 32 ans ary eh eo amizay ianao le tonga de tsy hitanao intsony zay atao hoe satria efa tsy zatra niaritra, tsy zatra nanao zavatra. Tsy mba zatra nihetsiketsika, tsy mba zatra nanao namaha olana, any ka vao mahita olana de aiza dada sy neny, dada sy neny efa tsy eo tsony, eo ianao no tavela, eo ianao no tavela. Mila mamantatra, mila mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra tsika, ary mila mijery ny hoe zao ny lalana tokony aleha sy ny lalana tokony hizorana. Ho faranako ny ampianarana, ndao hivavaka tsika. Misaotra anao zay Tompo satria afaka nandray izany fampianarana izany aho. Ho tahirinao reto rahalahy sy anabavy mpijery reto ary ho arovanao ary ho jerenao manokana. Raha misy manana olana izy ireo dia tsy avelanao hiady irery hanampy azy anie ianao. Tao ambadik'izany toriteny izany dia ho feno fahasoavana izay Tompo. Amen. Sabotsy ho avy izao indray ny tohiny manaraka amin'ity seminera ity. Ity seminaire ity moa zany dia ny sabotsy première teo, première mars, huit mars, sabotsy 15, 22, 29 mars, ireo sabotsy anaky dimy ireo no nanatanterahantsika. Dia efa miditra tsika amin'ny herinandro manaraka indray amin'ity sabotsy ho avy izao ity, hampianarako anao, hivavahako anao, indrindra indrindra anareo manana tokantrano tena henonao hoe mikorotana ambony ambany ireny, tsy hita intsony izay hamoahana azy, tsy hita intsony aiza ny lalan-kivoahana. Zay ny hanampianay anao. Tsy hoe hivavaka fotsiny tsika handroaka devoly fa hanome anao ny fomba mihitsy zay hitondranao ny tokantranonao mba tsy hisy korotana tsony, tsy hisy alahelo tsony, tsy hisy ranomaso, tsy hisy an'za ary na de efa nisaraka ary nareo mivady hain'Andriamanitra mamerina ny tokantranonareo. Ain'Andriama vao omaly hariva no nihaona tamina madama kely anankiray aho. Io madama kely io dia nisarahan'ny vadiny, miasa eto Antananarivo izy fa ry zareo avy any ambanivohitra. Dia ny vadiny koa niasa eto Antananarivo. Dia lasa zany le rangahy, efa asa nijoroko vavolombelona teto io tamin'ny herinandro ambony. Asa lasa le rangahy nankany amin'ny ray aman-drenin'ilay ankizivavy dia hoe isarahako ny zanakareo, ateriko an'le le ankizivavy anefa tsy nakany akory. Ho ateriko izy hisaraka fa tsy mila azy intsony aho zao zao. Herinandro t'après, herinandro le rangahy niteny an'izay a, tonga tany amin'ny ray aman-drenin'le zazavavy. Herinandro aorianan'iny izy nandohalika indray teo amin'ny fianakavian'le razazavavy hoe tena mifona aho ny zavatra nataoko, ny zavatra tsy nety nataoko fa tsy hisaraka amin'ny vadiko indray aho, tena hiverina sy ny sisa. Zany le fiasan'Andriamanitra, zany le fiasan'Andriamanitra. Herinandro mahery kely teo le rangahy de efa nandohalika indray hoe tena tiako ny vadiko hiverina, de nampahery an'le vadiny moa le madama hoe hitanao amin'izany fa fiasan'Andriamanitra tsy takatry ny saina izany fa aza matahotra. Ka hain'ny Tompo na dia efa nisaraka ary nareo. Ho tanterahina eto amin'ny Trois Frères Andrefan'Ambohijanahary ity fotoana ity an. Jerosalema Karaobato, eto Ampitatafika Ankaditany, ary eto amin'ny Temple de la Foi Bypass, eto amin'ny Rond Point Ambohimanambola, Temple de la Foi, Temple de la Foi Bypass io vahon'ny oloko. Ary eto amin'ny Mont Goûter na Trois Frères ampitan'ny tobin'ny gendarme, amin'ny sabotsy ho avy izao indray ny programme manaraka amin'ny 8 ora sasany, hivavaka ho anao sy hampianatra anao hahatonga ny tokantranonao hisy filaminana sy fitahian'ny Tompo. Veloma tompoko. Ho antsika vahoakan'Antananarivo sy ny manodidina, tokantrano, pijaliana sa fahasambarana. Seminera lehibe hivavahana manokana ho an'ireo tokantrano mikorotana, feno ranomaso, fisaraham-panambadiana, fijaliana amin'ny zanaka, manjaka ny rongony, ny zava-mahadomelina, toaka, ny loka, ny fijangajangana, ny fampirafesana, ny ranomaso ao anatin'ny tokantranonao. Fotoana izao hananganan'Andriamanitra tokantrano feno fifaliana sy fahasambarana ho anao sy ny ankohonanao. Hampianatra anao aho ary hivavaka ho anao sy hitsodrano ary hanao délivrance hampiala an'ireo devoly manakorotana ny tokantranonao. Tadidio ary sabotsy voalohan'ny volana martsa, faha valo, faha 15, faha 22 ary faha 29 ny volana martsa ho avy izao amin'ny 8 ora sy sasany maraina manerana ny trano fivavahana Vahaon'ny Oloko eto Antananarivo. Indrindra indrindra eto amin'ny Trois Frères Andrefan'Ambohijanahary, Temple de la Foi By-Pass eto amin'ilay hoe Arrêt Voasary, aty a Jerosalema Ankarobato ambany atsimo commune, aty Ankaditany Ampitatafika. Faran'ny arian'ny bus J, tsy maintsy mandresy ny fianam-pianakavianao amin'ity volana martsa ity. Hitondra ny fampianarana ny Pasteur Heritiana Randriarimalala sy ireo Pasteur ray aman-dreniny ara-panahy rehetra ary ianao vavaka sy délivrance ho anao sy ny tokantranonao. Tahin'ny Tompo ianao daholo.